Antso. Naray antso aho. Inona ny antso voaraiko? Inona vaovao? Salama tsara ny vaovao, mbola ho resahantsika rehefa kelikely eo ihany ah, fa faly be aho tafahoana amintsika, tafahoana amin'i Finaingo satria Finaingo namako amin'ny Facebook. Zay vao zay vao hitako izy androany. Na ny tenin'ny anarany ary mbola tsy Tsy hoe Finaingo sa Fiaingo sa Fine, Finengo. Niteniteny foana eto ny farako. Finengo, Finengo. Dia faly be Dia aho hono tafahoana aho anareo. hiantso ny tena hoe mpanakanto izy io. Ah, izaho tsy mpanakanto ka. Fa inona tsara moa izany ilay ataonao? Aa averiko fa hoe i Elsie le mpanakanto de za hono izy aho hoe za zany ve hoa tsy mpanakanto? Hay ve zay hoe Zay nge le zany resaka e, gaga hoe be mihitsy misy aho, mpanakanto zavatra anakiray hono eto de Ein. za i Elsie zany de za fa tsy mpanakanto roa ve fa za zany hoa inona Ah zany? mpanakanto ianao ka, kantonao koa zavatra kanto ka, inona tsara moa le ataonao? Zany hoe Clash of clasheuse. Clasheuse? Clasheuse. Inona moa ny antsoina hoe clasheuse? Clash clash fa firy zany? Clash fa deux. Clash fa deux. Clash Tedy ô. T deux. Zany hoe le clasheuse zany ohatran'ny hoe karazana mpikase e, satria mpanakihana fa za tsy tonga de anakiana ianao raha tsy tarehy de ianao be nify de ianao be volo. Efa nefa Zay. marina ve aloha zany tenenao zany e? Sao de mba marina zany e? Zay le izy hoe raha ohatr'izay le izy angamba de za ny ennemi public numéro un en Facebook ohatra Fa nefa zao teneniko ianao numéro hoe deux. ianao nahazoazo takolaka de ianao somary mitsiky lava de ianao manana niveau capillaire somary mibotsibotsina. Azonao ohatr'izay le izy. Tsy ho teneniko directement raha misy zavatra surtout zany resaka fiarahamonina le zavatra atao de matetika atao ironie de atao resaka fampimehezana. Fampimehezana le izy amin'ny lafiny iray fa Fa mi-clash. Kapa. Za vao Clash. mahita ny antso de cochon de lait ny ao an-dohako. Ki. Tsy azoko hoe fa maninona? Ah ka izy mahay cochon de lait be. Aleo aleo rehefa avy eo zay resahantsika. Resahantsika. Aleo rehefa resahantsika zay rehefa avy eo Place satria mon misy produit. zay mihitsy hainao tsara mihitsy le izy fa zao aloha tsika hiresaka kely hanaraka extrait kely tsika hiantso satria mety anisan'ny extrait nanaitra anah an. Ity ho alefako ity, notsongaiko manokana mihitsy izy ity, tsy nahita tory mihitsy alina vao hoe ho avy eto hiantso. Andre kay, za koa tsy nahita tory. Ndao ary. Traduction ilay izy a, dia Andriamanitra ô, zava-doza be ny zavatra niseho tao a. Tiako ianao, tiako ianao, ohatran'ny tala, ohatran'ny miaramila, ohatran'ny mpilalao sarimihetsika. Tiako ianao, tiako ianao. Ohatran'ny ambodia, ohatran'ny mpanjaka, ohatran'ny lehilahy nefa tsy sao le lehilahy, hitanao tiako ianao ohatran'ny. Hazavao tsara hoe ohatran'ny lehilahy maninona? Ohatran'ny lehilahy nefa tsy za le lehilahy, je suis un homme, ahoana moa le izy? Comme un homme que je ne le suis pas. En fait izy iny zany délire tao an-trano tao, izy iny efa ela be iny no no natao fa nataoko tamin'ny Nefa ohatran'ny Google toy ny vao traduction. omaly. Comme c'était hier. I Francis Turbone rehefa nanao an'izy iny, fa ny anazy ilay tsy haiko raha tadidinareo ilay hoe vaton'ny tanana ny foko. Parce que caméléon mon cœur. Dia hoe ndao dia mba hamadika teny satria za misy fotoana manao cover dia avadiko teny gasy hira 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 teny vazaha. Dia misy fotoana ny olona miteny hoe mais ça c'est facile iza no tsy mahay an'izany. Za tairo ary hoa essayer-tsika tonga dia atao google traduction ary hoa. Satria anisan'ny mpankafy Disney dia ny misy an'ilay Disney iny efa navadiko teny gasy daholo ny presque ny hiran'ny Disney rehetra rehetra. Dia iny nandramako dia andrekaiky eo dia ohatr'ireny ny nifaran'ilay hira satria tena mot à mot. Lasa onze-nay ilay izy fa tsy Disney. Dia iny izy iny mot à mot à mot izany hoe tsy haiko asakasakareo izay te hiteny amin'ny vadinareo hoe tiako ohatry ny ambodia nareo a, ohatry ny adala fa iny izy iny. Fa za hoa rehefa mijery ny zavatra ataon'i Antso, tena ohatry ny hoe clasheur indray eto zao. Indraindray ohatra mieritreritra hoe ohatry ny mitapitapy angamba ity sipa Gaigy ity. mihitsy fa tsy A? vita mitapy Ianao ve fotsiny. tsy ohatra mieritreritra hoe rehefa anao dia mijery ny zavatra ataonao anao dia ahoana ny fahitanao azy hoe andrikako io za ve ity? Za ndray tsy taitra intsony. En fait zany raha raha ny ao an-tranonay sy ny olona manodidina anahy zany foana tenenin'ny totoanay anahy, tantine anay, coucou tatie Fy a, Coucou. hoe Ao kopakopa-tanana daholo ny tatie Fy aloha e. Aiza ô, coucou tatie Fy. Ia. Izy en fait zany nandry mamanay a, ry zareo ndray efa tsy gaga intsony satria zahay efa hatramin'ny mbola kely Fa mbola no mimehy ve ry zareo? Indraindray izy, indraindray tsy, vao mijery izy dia tsy tsy tonga dia mimehy aloha fa miteny hoe ity no misy zavatra kely tsy mety, ity amboaro. Fa ao anatin'ilay akondranana foana, raha vao izy zany tsy ampy akondranana dia ry zareo mimenomenona, fa ireny rehefa zavatra efa hatrany am-bola kely tsy, en fait za zany raha ohatra hoe jerena dia hoe io misy vehivavy fa ny ao ambadik'ilay vehivavy misy adala, kondrana, olona midegany an, dia ny vadiko efa zatra an'izany. Zay mihitsy no vao saika horesahako hoe manahoana fifandraisanareo zao fa teo izy zany zao teo tena ohatran'ny tena matotra be mihitsy izy an. Tena sady manao jojojo an, tena tandremo an. Amin'ny amin'ny lafiny iray le izy en fait efa za nataoko hoe ny olona ny olona tsy zatra anah no mahita an'le izy hoe midegany fa ny olona zatra anah ndray efa izy aloha zany efa zatra anah satria efa dimy taona zay zahay niaraka tamin'ny voalohany mety gaga ihany hoe iza ary re ty sipa ty, ny havana avy any aminy Andre Aiaiaiaiai, Raha ny loza ty, ah ny loza va ty. ny inona moa ty anarany reto Taiza e? no Ny nahitanao an'ity? havam-bady. Taiza no nahitanao an'ity? Fa iza re ty vehivavy Iza nentinao moa ty? ty? Ah, mety hoe ohatr'izao kosa angamba ilay izy hoe rehefa rehefa miady zany ianao sy ny vadinao de hoe ah le blague tany amin'ny anona ange iny le le clash teo de lasa lasa vanitika ilay izy. Fa tena ry zareo ny hava- ny ny havako aloha zany tsy manino satria ny havako na ny andaniny na ny avy any amin'ny dadanay na avy any amin'ny mamanay fa tsy manino fa Efa mahafantatra. Ny avy any amin'ny havam-bady tamin'ny voalohany Coucou ndreo tena any havam-bady. Coucou daholo. I Neny Yvonne, dia coucou Shanta, dia Bebe Georgette, Izy any zany re. kondrakondrana fa tena kondrakondrana izy fa tena tiany be mihitsy kosa aloha ny zanakareo e. Ah, Ie. Dia Tsy coucou mazana koa atao. anazy ao ambadika ao ange izy e. Tsy ao izy efa Efa lasa lasa izy izy. teo. Lasa Ay afaka nandeha. manao adaladala amizay tsika. Extrait manaraka azafady. Misy extrait zay ao manaraka. Passive a, na beau gosse takininona ary ny ex an'io namanareo misy problème io a, de rehefa mirevy ohatr'izao ny ahitana ny karazana défaut any rehetra rehetra, défaut mety mbola tsy ho hitanao akory fa eo ny ahafantaranao an'le izy. Sady ingahy ratsy tarehy, latsaky mince kely, tsisy habe mihitsy na kely barabety ary. Jerenareo tsara an, ny volomasony iny matevina be. Dia volo ngita be, ny sofiny ranga, ato misy nify sosona, tsy mahay miakanjo, lobaka foana nanaovany isan'andro. Ilay mandeha dia tsy maintsy asiana gel ny volo raha tsy izany hita be ny haingon-tanin'ilay izy. Soa ihany aho fa tafiala, izao mba mba miaraka amina bogosy amin'izay. Antso a! Fahazoako an'iny sketch iny an, ohatran'ny hoe. Eo teo akaiky teo. Ay! Iny iny zany zao le bogosy be am'zay zany zany. Ya. Iny soa fa iny nalefanareo fa iny mihitsy no misy zavatra kely saika saika ho lazaiko satria taorian'izany poste an'izy iny de de nalaza be mihitsy hoe ah i Antso raciste. Satria eh satria hoe nisy an'le volo ngita. Ay, nefa ny tamin'iny izay fotsiny zany no somary amin'ity resaka clash ity zany a, sensible be. Tena mila mila Satria mantsy izy humour fanakianana misokatra koa le be. izy e. Fa le olona kianiko ary amin'iny le olona niaraka tamiko. Satria satria zao Rina tena nahatsiaro visé mihitsy teto hoe lobaka foana ny anaovany. Lobaka foana. Ah fa za ko an'zao amin'ny fandaharana rahampitso aho tsy hanao lobaka intsony fa veste fotsiny a. Na te- na tsy manao mihitsy. Andriamanitro. Tsy manao akanjo mihitsy zany zao mety ho tsara. Miakatra be ny audience nareo Tonga dia mipoaka be amin'ilay jiro. Fa fa iny ve raha azoko fa azoko tsara amin'ilay sketch teo ve hoe te hanadino an'ilay bandy zany ianao no tena En fait zany iny tanjona izy? satria ny anahy zany mandeha misy zavatra folo zany ohatry ny hoe mivoaka zay, nivoaka zany an de ireny ny karazana délire an'ny sipa rehefa sendra rehefa sendra tafasaraka amina bandy izy ka andeha hirevy an, de ny sipa rehefa misy problème de midegany foana izy rehefa mandeha Mandeha hoentinareo mivoaboaka mandehandeha dia iny ao anatiny an, haratsiany le bandy rehefa iny nieretany nandritra ny folo taona teo dia rehefa tafasaraka dia hita daholo ny défaut. Ao anatin'iny misy an'le hoe le olona tiana doroina indray no resahana foana. Ay, isan'andro izy teo dia avy eo amin'izay le le bandy iny dia avy eo manam-poince. Lasa misokatra amin'izao tontolo izao izy dia lasa misokatra amin'ny lehilahin'izao tontolo izao izy, izay olona ao dia lasa miaraka aminy. Tandremo izany ry vehivavy. Le izy hoe zany ny Misokatra amin'izao tontolo izao? Inona tsara ilay misokatra amin'izao tontolo izao? Ok, on passe, on zappe. On zappe. Ah, fa tiako ho fantatra hoe ny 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 matoa ilay izy clasheuse dia dikan'izay zany an, zavatra tena misy ny kianina. Ah, matetika zavatra tena misy, zavatra mitombina matetika. Elsie koa mahazo manontany an. Ka variana be aho fa tena tianay mianaka mihitsy mantsy izy io de. Ya, andao aloha jerena fa misy extrait fanintelony ao azafady. Tena fantariny hoe mbola tsy tokony hiditra ao anatin'izany resaka fanambadiana izany ianao, dia rehefa ny fehezanteninao manomboka amin'ilay hoe. Hoy nisy papa sy maman-nay hoe. Iny mot clé kely anankiray iny dia efa fantariny hoe mbola tsy vonona ianao. Vao manomboka ary amin'ny fanapahana ny hevitra aloha hoe hanambady ianao. Hoy nisy papa sy maman hoe tokony alefa amin'izay hono mariage-tsika. Eo am-pikarakarana an'ilay mariage. Aleo aloha resahana amin'i maman fa sao dia sorena be eo izy ka. Tsy tian'i maman anie hono any an-tokotany ilay fanamasinana fa ataonay traditionnel e. Dia aza taitra na hoa raha ao arindrina kely ao dia ohatrohatr'izao ny discussion nareo sy ny vadinareo. Maman ilay niantso teo. Tokony efa hanao zazakely amin'izay hono tsika amin'izao ora izao raha ohatra hoe te hahazo bandy kely. Aa! Maman no antsoiko vao vita ilay izy. Ok. Tsy hitako reto ze ambara. Tena tsy hitako ze ambara amin'iny fa dia tena marina be mihitsy iny zavatra iny. En fait za zany araka ny rehefa alina ny tena asako amin'ny ivelany zany mpikarakara lanonana. Zany hoe manao resaka traiteur sy ny organisation na mariage. Cochon de lait tsy adino tsy adinon'ny Teneniko tonga dia cochon Efa hoe de cheville lait. zao aby le resaka be teo fa izy zay. Dia matetika rehefa ao amin'le za mikarakara mariage dia tena sendra na couple karazana couple dia tena misy matetika mihitsy ny ohatran'ireny an, izany hoe tonga ry zareo an, olona 15, dadabe, bebe, zoky, zandry, ny anabavin'ny rafozan-dahin'ny dadabe an'ny radadany an, dia ao ry zareo no miresaka dia tsy maintsy tapaka izay tapaka ihanina tsy maintsy tapaka ihanina, dia iny izany no anisan'ny somary ni-clasher-na kely hoe aleo izy roa ihany. Aleo izy roa ihany aloha izany no manapa-kevitra avy eo iarahana dinihana ny suite-ny an, fa matetika miafara amin'ny zavatra ohatrohatr'ireny dia iny izay no tena resaka fanambadiana iny anankiray iny. Chérie hozy izy maman hoe le zavatra hono ataovy. Niresaka momba ny kisoa ihany tsika fa za tamimaly nakany amin'ny looks de tezitra tamiko le madama tao amin'ny looks satria nanontaniako hoe nenareo moa zany looks ihany fa tsy mba misy vodks. Fotsy. Tena miteniteny foana. Zany kosa aloha tsy clash zany e. Izy zany ka. Izy zany. Zany e. Jereo fa tena tsy mahamenatra olona tsy fampiseho vahoaka mihitsy izy raha ty. Bon, isaorana ianao tsy haiko hiteny hoe isaorana ianao Finengo. Mankasitraka indrindra. Misaotra niantso tsika tamin'ilay resaka teo iny aho fa tsy haiko raha mba misy hafatra kely ataon'i Antso. Zavatra anankiray tena saika adinoko nefa tena ngeza be mihitsy dia izao hoe raha mijery youtube ahako an dia ny an'i Antso no anisan'ny be mpijery indrindra fa mahatonga any amin'ny 7 alina, tsy haiko na 7 alina ariary na franc fa 7 alina aloha ilay izy. 70 000 vues en Facebook, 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 ya. Tena be mpijery be mihitsy. Zay fotsiny angamba no idirako kely amin'ilay vaovao satria menomenona be ny olona hoe ela be nangingina satria teo aho auto prod foana, izany hoe za irery no sady mi-monte no maka sary, manao jeu d'acteur, manoratra, manao son sy manao montage. Dia amin'izao fotsiny aho efa misy fiaraha-miasa miaraka amina fahitalavitra anankiray ao amin'ny Sky One, efa hivoaka tsy ho ela ilay clash-ko dia izany hoe efa hivoaka amin'io télé io izany ilay izy an. Dia mba manampinampy anah eo ndry zareo satria mahavizaka be ny manao an'ireny zavatra ireny. Ie, izay no vaovaoko. Merci. Eny ary. Misaotra anao. Mankasitraka indrindra. Hatramin'ny manaraka.